Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady faha 26 volana novambra 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alatsinainy faha 27 volana novambra 2023 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy filazana manokana mahakasika ny alin-drano fa na izany ara dia tokony hitandrina isika mpampiasa ny ranomasina indrindra fa ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy sy atsimo atsinanan'ny nosy iny satria dia misy ihany na izany na tsy izany ara ny alin-drano madinika avy atsimo atsinanana. Morontsiraka atsinanana. Tanjona boba omby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andorana Mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tanjona boba omby. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray faingo efatra ka hatramin'ny roa faingo efatra metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana Mahalana any avaratr'i Sainte Marie ho maina ny ankoatr'izay, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray faingo dimy ka hatramin'ny roa faingo telo metatra, nisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Manoratra ny taolany aro ho maina amin'ny ankapobeny ny andro ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora hatratra 37 kilometatra isan'ora any atsimon'ny Farafangana. Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray faingo dimy ka hatramin'ny roa metatra hatratra roa faingo dimy metatra kosa manakaiky an'i Taolagnaro. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, An'Onjabe na Ahery ny ranomasina, haavon'ny onja, iray faingo dimy ka hatramin'ny roa faingo enina metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, Adim-panonja na Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iraika hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro, hiovaova ny fitsokon'ny rivotra ka ho sivy kilometatra isan'ora ny maraina, ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo valo metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny-mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo telo ka hatramin'ny aotra faingo fito metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona boba omby anoratandrifin-drahona vitsy ny maraina any atsimon'ny Nosy Be. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora manakaiky ny tendrony avaratra. Hiovaova kosa ny ankafa ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo valo metatra.